Adventist World Radio, The Voice of Hope, Radio Feony Fanantenana na ny AWR. Rehefa mahita ireny olona sempotra tsy afa-miaina, tsy afaka mifoka rivotra ireny intsony aho, dia mba nanandrana tsy niaina nandritra ny fotoana lavalava arak'izay vitako. Kanefa segondra vitsy ihany nahafahako nanao izany. Dia lasa ny saina nanao hoe, anahoana re ny fiainany zanak'olombelona raha toa ka vidiana ny rivotra iainana e? Na ao anatin'ny segondra vitsimonjy asika ny tsy misy rivotra dia maro no faty, ary raha tokoa ka vidiana vola ny anjara-masoandro ny tsirairay, dia anahoana ireny zavatra mitranga eto amin'ny planeta misy antsika ity e? Eny, misaotra an'Andriamanitra isika fa tsy izany ny zava-misy, fa nomena antsika maimaim-poana ny rivotra sy ny masoandro, ka na ho atambatra avokoa azy izay vola makareny eto an-tany dia tsisy ahavidy izany. Mba efa tsapanao ve izany fitiavan'Andriamanitra izany? Ary tsy ireo fotsiny ihany nomeny antsika maimaim-poana, fa zavatra betsaka tokoa. Ny zanany lahytokana nomeny antsika ho faty mba hamonjenantsika, ny fahasoavany isan'andro isan'andro tsy miato, ny famelan-keloka, ny fahasalamana, ny fiarovana sy ny sisa. Moa mba efa nankasitraka ilay raina ho any an-danitra ve ianao ny amin'izany rehetra izany? Androany indray raha vao ny fo ianao dia nomeny maraina vaovao. Endry namako, tsaro fa anyhoany dia misy olona izay tsy afaka ny nahita n'io masoandro miratra io intsony androany. Anyhoany dia misy olona miady mafy ao anatin'ny aretina, ny asemporana mba ho afaka iaina tsaratsara kokoa indray. Nefa ianao salama tsara amin'izao fotoana izao, afaka miaina tsara miriari. Ko andeha re isika isaotra hidera ilay raintsika any an-danitra, noho izany fitiavany lehibe izay atobany amintsika isan'andro isan'andro izany, na dia tsy mendrika ny azo izany aiza isika. Eno kely anie ny voalazan'ny tenin'Andriamanitra e? Ary Andriamanitra mahay mampitombo ny fahasoavana rehetra aminareo, mba hanananareo ny onony rehetra mandrakariva amin'ny zavatra rehetra, ka hitombo amin'ny asa tsara rehetra, araka ny voasoratra hoe, namafy izy eny nanome ho an'ny malahelo ny fahamarinany maharitra mandrakizay. Korintianina faharoa toko fahasivy andinin'ny fahavalo sy ny fahasivy. Amen. Sakaizao momba tsapana, ilay famonjeny izay natolony, mba ho fanavotana izao tontolo izao, izay efa natolony teo ankazo fijaliana teo, nirany ny tete tambony ny azo mba ho fanadiovana, satria ti ny lotiana tolonini ainy ubana
zavelanao velimaina ve irany sakaizao momba tsinjona jesosy niaritra irery alina teo mba famonjenana loany ny sisatro tsilo ny vatany feno ratrako ireny retrire ny aretany avoko satri tini lociana satri tini lociana dai feo fanantena tena tolonini aini guana umbarai sure rasitraka savelanao veri ve irani velanao velimaina ve irany savelanao velimaina ve irany ny fahasalamako harena ny fahasalamako miarabanao anatin'izao fandaharana izao anio a dia resaka isika ny amin'ny sery eo amin'ny ankizy ny ankizy a eo amin'ny roa ka hatramin'ny enintaona matetika no tena voan'ny sery ny antony a zany ny mahatonga ny sery a de avy amin'ny mikroba atao hoe virus ary izy ity de mifindra amin'ny alalan'ny taovam-pisefoana zany mariana fa ny fahafahan'ny mikroba io a miditra ao amin'ny olo anankiray a de 24 ka hatramin'ny 75 ora zany hoe raha ohatra anao zany ka nyfandehanasera tamin'ny olo anankiray voan'ny sery a de 24 ora ka hatramin'ny 75 ora ao arinany fandehanaseranao tamin'ny olona iny a de mety a hitoetra ao aminao ny sery ary aorinan'izay a de mety miseho a ireto tranga ireto marary ny loha maheno vizaka ary a mety hiakatra kely a ny hafanana maheno mafanafana zany roa na telo andro na mety hatramin'ny herinandro eo a ny fahasitranany sery ary raha tsy afaka amin'izay nefana izy a de mety hitarika aretina hafa mety lasa marary zany a ny tratra fa ambara aminao manaraka izao indray a ny mahasamihafa ny sery a sy ny gripa samihafa ny sery a sy ny gripa fa tsy mitovy akory saingy a ny rehefa voan'ny gripa ny olo anankiray de ny trangany sery a ny mety iseho zany hoe mety voan'ny sery aloha ny olona zay vao voan'ny gripa izy rehefa voan'ny sery ary a de tsy maheno a an'ilay torovandrovana na le ohatrany hoe vizaka be zany lamosina ohatrany ireny eny velesiny ireny tsy maheno an'izay ny olona rehefa voan'ny sery rehefa voan'ny sery koa ny olona de mihevina izy ary ao anatin'ny taona indray a de mety ho voan'ny sery matetika ny olona ny gripa kosa indray a rehefa voan'ny gripa ny olona de miakatra ny hafanany mety mahatraritra any amin'ny 70 degré ary mety indray mandeha ao anatin'ny taona ihany ny olona ny voan'ny gripa zao koa nefa ny tsara ho fantatra ny olona anankiray a rehefa ho voan'ny gripa de ireo tranga ao amin'ny sery aloha no miseho zay vao le tranga amin'ny maha gripa azy inona ry a ny fitsaboana tokony atao
raha ohatra ka misy fanaviany, zany hoe miakatra ny hafanana, de ny tsara aloha de makaina eo ambony fandriana. Ho an'ny ankizy a de ampanaovina akanjo mandry mafana izy a, de ampanaovina ihany koa ba zany atao mafana tsara. Ao amin'ny efitrano a zay atoriana indray a, de inona ny tokony atao a? Tokony atao azon'ny rivotra tsara zany a ny efitrano zay atoriana, de asiana rano mangotraka. Ampangotraka rano ianao zany a, de asiana ravina kininina vitsivitsy ao anatin'io, ao anatin'ilay efitrano zany, mba hamandomando a ny rivotra zay ilainana. Ny faharoa ankoatr'izay a, azonao atao ihany koa de ny manisy a goty amin'ny orina, mba hanala le tsetsina be a amin'ny orin'ilay zaza zay vo hoan'ny sery. Ho an'ny zaza kely indrindra zany a, indrindra ho an'ny zazambola minono, de ny tsara indrindra alohan'izy nono na isakafo a no atao a lay izy, satria manjary sahirana izy a rehefa minono. Ary ho an'efa le bebe a, de le atao hoe SSC na serum salé isotonika zay amidy eny amin'ny farmasia no atao a ao amin'ny orina, ka atao indray mitete na indreo mitete a maraina, atoandro a ary ariva. Ny fahatelo azo atao ao anatin'ity fitsaboana ny sery ity a, de ny mampangotraka rano a, rehefa mangotraka le rano a de bataina, de ataonao anaty kopy, asianao a tantely a, de asianao a voasary makirana. Tsy atao be dia be ny tantely a, fa atao kelikely fotsiny a mba mamamy azy, de sotroina mafana iny rano iny a rehefa avy eo. Ny manarak'izay a, de ny sakafo a tokony hohanina, tokony mihinana sakafo maivana sy mora levonina rehefa voan'ny sery, zany hoe voankazo voankazo vaovao a, de misotra ihany koa ranom-boankazo. Ny tsara amireo zany a de roka hatramin'ny 3 andro amin'ilay mahavoan'ny sery zany. De tsy tokony hihinana mofo a na biscuit a, ary ho an'ny zaza zay zatra misotro ronono velona de tsara raha soloina ronono soja zany ao anatin'ny fotoana mahavoan'ny sery iny ihany a ny rononon'omby a zay fisotro. Ankoatr'izay a de mampihena kokoa zany mety hitarany ity sery ity ho amin'ny aretina hafa ny fihinanana vitamina A, vitamina C, ireo a de azo avy amin'ny ranom-boankazo. Ohatra zany hoe ranona voasary a, ranona voasary makirana, ranona karoty a, na ihany koa ny ranona voatabia. De reo voalaza teo reo koa mba hanafoy kokoa ny fotoana mahavoan'ny sery ny olona anankiray. Fa ankoatr'izay de tsara ihany koa ny mandro a sy ny manao mafana tsara zany. Tsy akory rehefa voan'ny sery de tsy mikasika rano fa amin'ny rano mafana fa tsy amin'ny rano mangatsiaka. Ary tsy vitan'izay ihany fa misotro rano be dia be mba hanoloana ny rano very a rehefa voan'ny sery a ny zaza. De mirary soa indrindra ho an'ny ankizy rehetra, indrindra ho andreo zay ao anatin'ny sery ankehitriny na mety ao anatin'ny tsy fahasalamana, de mirary fahasalamana indrindra ho antsika rehetra. AWR telefony 033 37 106 13. Tenana amboitsafy Miss
WR feony fanantenana. WR manolotra hoanao feony fanantena. Ry mpiaino malala, namanao ndry bovonjarinay avy any zao, mbola mandomba varavarana ato aminao zao amin'ity androany ity, ary misaotra anao nanokatra izany varavarana izany ka ny tompo anie mba hampitombo ny fahasoavana ao amin'nytokantranonao sy eo manodidina anao mandrakariva. Andeha ary anondrika ny lohantsika, angataka fanahymasina isika. Ray masina sy tsara indrindra any an-danitro, midera sy mankalaza ny anaranao ary misaotra anao izay satria lehibe ny famindramponao, omenao tombonandro indray izahay. Azahoana
mitondra izao afatra izao eto amin'ity fampilezam-peo ity koa taio ny fotoana rehetra, taio ireo rehetra izay miaina mba hompiaino izay anana ny fahasoavana sy ny fitehina avy aminao izy, satria ampiatra izany eo amin'ny fiainany, ary mitahiany koa ny fitantana rehetra eo anivony izao fampilezam-peo izao mba ho totoso soamatsara fandefasan'izany afatra izany amin'ny alalana izao fitaovana izao. De mamelany alokara misy tsy fanaraka amin'ny tamin'ny sitraponao fa tonoana sy angatany amin'ny anaran'i Kristy izany vavaka izany. Amen. Andeha isika maky ny teny izay voasoratra ao amin'ny bokyn'ny mpanjaka faharoa, mpanjaka faharoa toko fahefatra, ary vakintsika ny andininy voalohany hatramin'ny faharoa. Izao no vaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Ary nisy vehivavy anankiray vadiny zanaky ny mpaminany, nitaraina tamin'ny Elisa hoe, maty ny vadiky mpanomponao, ary ianao mahalala fa natahotra an'i Jehovah ny mpanomponao, nefa tonga ny tompotrosa haka ny zanako mirahalahy ho andevony. Dia hoy Elisa taminy, inona ary no ataoko anao? Lazao amiko, inona avy no anananao an-trano? Fa hoy ra vehivavy, ny ankizy vavinao tsy manana na inona na inona ao an-trano afa-tsy diloilo iray tavoara monja. Rehefa zoiny zany tantara zany dia toy tantara fohy de fohy, kanefa zany tantara izany dia maneho fiainana fianakaviana anankiray, fianakaviana izay vadin'ny mpanompo, mpanompon'Andriamanitra tamin'ny toerana anankiray, ary niara-niasa tamin'ny Elisa, dia maty ilay lehilahy izay mpanompon'Andriamanitra. Ary tonga ny vadiny nanatona ny Elisa ka nanao hoe, rehefa maty ny vadiko a dia manana olana ahy, satria bi dehibe ny trosa izay miavosa, ary izany trosa izany dia nanjary nitondra olana eo amin'ny tokantranonay, fa tonga ny olona ampiasa ireo zanako mirahalahy mba ho andeviny. Tsy fantatsika hoe firy taona ireo zananireo, tsy fantatsika ny amin'ireo zananireo na manana aretina izy na salama tsara, fa ny fantatsika fotsiny dia izao hoe, izy mirahalahy reo dia ho raisin'ny olona hiasa ho ampiasaina anao tery vozona any amin'ny any, satria misy trosa izay tsy voalohany ray aman-dreny. Izany tantara izany dia mety ho tantara izay matetim-pitranga indrindra amin'izao fiainana izao, satria ny fahasarotan'ny fiainana matetika dia mampiditra ny ray aman-dreny ho amina trosa. Ary izany anefa dia fomba anankiray izay atao mba azahoana mamaha olana ny fiainana andavanandro izany. Mety hamaha olana aho amin'ny fidiran'ny mpianatra, satria eo amin'ny fidiran'ny mpianatra ny tena andanim-bola be, ary misy aza moa ny sasany mitady vahaolana ho amin'ireny fetifety isan-karazany ireny. Izany rehetra izany dia mampiditra ny fianakaviana anankiray ho amina trosa, satria tsy misy malala izay fe-potoana mbola mety ho azony men'Andriamanitra azy mba hanatanterahany ny asa, dia be dehibe ny tsy mieritreritra tokoa hoe raha toka mitranga tokoa moa ny fahafatesana mandritra ny fotoana izay anaovako trosa, dia inona ny mety hitranga ny tany mandroso. Ary misy ihany koa eto amintsika dia misy ireny atao hoe assurance ireny, assurance vie, izany hoe sara-piantohana ho an'ny fiainana. Ka raha sanatria misy ny fahafatesana dia ilay trano izay manao an'ireny fiantohana ireny no mandray an-tanana izay mety ho zavatra manahirana eo amin'ny fikarakarahana izany, eo mety hokojakoja mbola ilainy ny velona izany, dia misy ampahany arakaraka izay volana rotsaka izay atolony. Fa ny ankabiazany dia tsy mieritreritra izay mety ho avy ny ampitso, ary izany tsy fieritreretana izany indrindra no mitondra ao anatina olana goavana, satria misy mahasaha manao trosa be, ary trosa izay fantatra fa ho ela be vao mety ho vita, ka dia tsy mitsinjo izay mety hitranga any aoriana. Eto ary dia karazany izany ity fianakaviana ity, asa noho ny fahasarotany fiainana, tsy fahampiana na ny fadisoam-pitantanana ihany koa
nisy teo aminy dia zao no tenin'ity vehivavy ity tamin'ny elisa: maty ny vadiky mpanomponao, ary ianao mahalala fa natahotra an'i jehovah ny mpanomponao. Zay hoe natahotra an'i jehovah zay zany a dia midika hoe natandrina ny fitantanana rehetra mikasika ny asa, mikasika ny fanatitra, mikasika ny fananana zay tokony ho averina amin'andriamanitra, dia ny ampafolony zany ity lehilahin'andriamanitra zay maty ity. Tsy midika nefa zany fa reo vady aman-janany dia mba natandrina zany zavatra zany ihany koa, ary izay ny tena olana eo amin'ny fiainantsika. Fa misy olona anankiray na roa ao amin'ny fianakaviana zay miezaka hitandrina ny fahamarinana, matahotra an'i jehovah, kanefa misy etsankilany a zay voafehin'ny satana ary dia ampiasainy. Zany dia mariky lahery mifanandrina eo amin'ny kristy sy satana foana zany. Manomboka any amin'ny tokantrano any io, dia eo amin'ny fiarahamonina eo, dia any amin'ny fiangonana, any amin'ny sehetra rehetra zay azo ny satana hidirana, dia ahitanany zany olana zany avokoa. Misy ankilany zay mitandrona ny fatahorana an'i jehovah, ary misy andaniny zay somary manao ankilabao izay fatahorana an'i jehovah zay. Ka ny vokatr' zany dia zao hoe rehefa lasa ilay anankiray zay natahotra an'i jehovah, dia tavela zany reto olona zay tsy de nanaraka loatra fa nofoin'ny fisin'ny mpanompon'andriamanitra tao an-trano, dia tahaka ny kofe manara-panjaitra fotsiny fa tsy resy lahatra ny amin'ny tena fahamarinana tadiavin'andriamanitra. Ka rehefa tonga tamin'ny toejavatra ary izy lasa ilay andry ny ekinana, dia tonga ny olana. Dia izao no lazai ny elisa taminy: inona ary no ataoko ho anao? Lazao amiko inona avy no hanananao an-trano, fa hoe raha vehivavy ny ankizonao tsy manana na inona na inona ao an-trano afa-tsy diloilo iray tavoara montsa. Andriamanitra no miteny amintsika eto, tsika izay ao anatin'izany olana sy toejavatra izany, manontany izy hoe inona ny tokony atao ho anao izay manana olana. Ary borao aminy, lazao aminy izay tena hanananao ao an-tranonao ao, fa amin'izay zavatra hanananao no hiasan'Andriamanitra, no ampitombon'Andriamanitra ny fahasoavana, ny fitahiana, ary anehoan'Andriamanitra ny voninahiny. Ripeny malala, mety hisalasala ianao ny amin'ny famonjen'Andriamanitra, satria mihevitra ianao fa mpanota matevi-koditra, mihevitra ianao fa efa nandahoanao ny fanan'Andriamanitra, kanefa tojo olana. Aza misalasala amin'ity androany ity, fa Andriamanitra tsy mba mifitavan'olona, ary Andriamanitra tsy mba mijery ny zavatra zay mampahory raha toa ka efa niaraka taminy ianao, fa Andriamanitra dia te hamonjy ny olona rehetra ao anatin'ny sarotra. Ka raha manontany ianao izy hoe inona ary no ataoko ho anao, dia aoka ianao hamaly hoe ity aho, vonjeo aho, tahaka ny Petera zay nanotra ny tany anany Kristy raha niletika tao anatin'ny ranomasina. Dia zay ny tokony ho ataonao velohany, satria zay no atao hoe dingan'ny fibebahana. Ary manaraka an'izay dia lazao aminy, velaro aminy, ambarao aminy ny famarinana ny amin'io tokantranonao io, lazao azy zay misy ao amin'ntranonao, ary amin'izay fotoan'izay ianao dia ho valiny araka ny aren'ny fahasoavany, araka ny famindrampony. Aoka ianao tsy atahotra na isalasalany amin'izany, fa iny fiatoko kosa, fa eo Andriamanitra be fitiavana io a dia mitsinjo anao mandrakariva. Koa dia amin'ity androany ity ary ny rarinay dia ametraka ny fiainanao manontolo hoempelatanin'Andriamanitra mba ho tantanany, ary manasanao indrindraindrindra sy manentana anao mba hiverina amin'Andriamanitra, mba hitodika amin'Andriamanitra, ametraka ny olona rehetra amin'Andriamanitra. AWR Telefony 034 06 787 62. Thank you.
fanantenany aza mirenireny mitady izay tiana aza avezivezy mifosy fanaina fa ny akaiky indrindra de jeso lay tompona dia azonao atao ny miaino ny fandaharany radio awr sampananteny malagasy amin'ny alalan'ni facebook isan'andro amin'nyity pejy ity awr feon'ny fanantenana endrena mahazo fahalalana fianarana sy fanabazana anorotany ty tanorazana fahaizana sy fahendrena olovany ty firenena arena zareo tsy mahaitra fa tsara manao jery lavitra ny fianarana re azajanona fa manomana na olombanina ny fandarana fianarana sy fanabiazana no renesinao ko ankafaliana no hanolorana anao piaino a ny arabo mbampirarentsoa dia ataonay tahaka ny lamo zany arabo zany e ka sady isikinana no irakofana no itafiana miarabanao namana rila miarabanao piaino mpanaraka ity fandarana fanabiazana ity miarabana manatsoelona ntormisa
zay ny hoela namana joelylantoramisa fa andeha hanomboka ny fandaharana isika ka tsara endrintsika ambavaka aloha ireo ray aman-dreny sy ireo zanany noho ny fahasarotan'ny fanabiazana izay misy ankehitriny. Marina tokoa izany namana rilay mba hivavaka ary isika. Rainay eo izay any an-danitra, mamasina ny eny anaranao. Misaotra anao izahay fa nomenao tompom-po finaina indray ka afaka mifandray amin'ity piaino ity amin'ny alalan'ny zonjam-peo izao. Rainay izay any an-danitro, mehery tanjaka fahasalamana ary fanahendry avy aminao ireo ray aman-dreny rehetra mba hahafahany manabe ny zanany andeharaka ny sitraponao ka samy ho fanaka sarobidy eo anatrehanao any izy ireo ka samy ho mpandovan'ny fiainana mandrakizay avokoa, na ny ray aman-dreny zany na ilay zanany izay hobeaziny. Ireo zaza beazina tokoa ray malalo dia mba ho zaza manoa ny ray aman-dreniny anaraka ny sitraponao mandrakarivo, dia ho samy hahita fitahiana eo anivon'ny tokantrano izany fianakaviana ray manontolo izany. Mihainoza mivavaka izany ray malalo fa tononona noho ny anaran'ilay mpanolo-tsaina tsara indrindra dia Jesosy Kristy. Amen. Ankasitrahany ianao namana joelylantoramisa ny amin'ny vavaka izay natolotra ho teo, fa inona kosa indray no azontsika atolotra ho an'ny mpiaino anio? Anio a dia ilay fanontaniana izay manao hoe inona no andrasan'ny zatovo amin'ny ray aman-dreniny ihany no mbola hotoizantsika amin'ity anio ity. Fa inona moa no antony mahatonga antsika eto amin'nyfandarana anoy anio loha hevitra io namana joelylantoramisa? Fijeriko namana rila dia zao, zava-dehibe loatra ny fahitana izany hoe misy tokoa ny andrasan'ny zatovo amin'nyray aman-dreniny, dia tsara ny ananitra teriny zany eto amin'izao fandarana izao. Ia, marina zany namana joelylantoramisa fa tena misy tokoa ny andrasan'ny zatovo amin'nyray aman-dreniny, ary izao a maro ireo zatovo a no mindrandra zavatra avy amin'ny ray aman-dreniny. Satria raha tafaresaka tamin'ny zatovo ray ny tena dia nilaza la zatovo fa matetika mandeha ila ny fitaizana izay ao an-tokantrano. Ka ilay atao hoe fitaizana ny betsaka, fa ilay fanabiazana kosa lasa somary atao anjorom-bala. Manahoana no mikasikasika an'izay namana joelylantoramisa? Ya, marina tokoa izany namana rila fa betsaka ny ray aman-dreny no tsy mahay mampifandanjalanja io resaka fitaizana sy fanabiazana io. Misy mantsy ny ray aman-dreny mivariana fotsiny amin'ilay hoe resaka fitaizana. Ilay fitaizana dia izay tsinona fa fanomanana ny zaza iray anapahalalana, hanana diplôma betsaka ka ahazo karamatsara sy metimety any amin'ny fiainananeo riny. Dia mandany volabe ireo ray aman-dreny reo amin'izany hoe atao hoe resaka fitaizana izany amin'ny resaka fianarana. Tsy ratsy akory ilay izy fa ilaina mifameno amin'izany fitaizana izany ihany keo a ny atao hoe fanabiazana. Dia ny fanabiazana izay tsy minefa ny resantsika teto ihany fa fanomanana ny zaza anankiray a ho reny, ho ray, ho tompona ndraiky, tovady, olombanina, afantatra tsara n'izay tena hoe mety eo amin'ny fiarahamonina, ka tsy tompotoerana fotsiny fa ho tena tompona ndraiky tatanteraka eo amin'izany hoe fiainana tokantrano sy fiarahamonina izany. Dia io fanabiazana io dia omena ireo zanaka nateraka zany a eo anivon'ny tokantrano amin'ny alalan'ny fanaovan-draharaha sy ny fampianarana azy sy ny fanoroana azy izay mety sy tsara atao. Ia, fa inona moa le hoe tompona andraikitra fa tsy tompotoerana fotsiny namana joelylantoramisa raha azavaina misimisy kokoa? Ny hoe tompona andraikitra ny zaza iray dia izao, raha zarinao andray andraikitra ao tokantrano amin'ny fanaovana raharaha izy, zany hoe fandraisana andraikitra amin'ny alalan'ny fanaovana raharaha ao tokantrano zany ilay zatovo, ka atonga azy ahay mahandro sakafo, atonga azy ahay mampirina entana, mampirim-pandriana sy ny sisa sy ny sisa, dia mametraka ny entana isan-karazany amin'ny toerana sahaza azy sy misy firindrana tanteraka, dia zay anisany hoe mahatompona andraikitra an'la zaza.
ka rehefa zatra n'iny ny masony, zatra n'iny ny saina, ary zatra mandresy manao zavatra ny tanany a, dia tsotafandromandry mihitsy ilay zatovy manoloana ny fikorotanana sy ny tsifirindrana hita eo amin'nytokantrano sy eo anivon'ny fiarahamonina izay misy azy. Ka ny zavatra hitany maso, reny sofina ary ataon'ny tanana izay mandrafitra ny saina andray andraikitra manoloana ny zavatra rehetra miseho anankiray na seho anankiray a, izay namana lehilahy no atao hoe olona manana rafitsaina sy tarika amin'ilay atao hoe matompona andraikitra ny olona anankiray. Ia, araka ny resaka natao tamin'ilay zatovo ihany dia mitaraina ihany koa ilay zatovo fa tsy ampy raha tsy laza hoe tsy misy mihitsy ny fifampiresahana eo amin'ny ray aman-dreny sy ny zatovo. Mety misy akony ve eo amin'ny fiainan'ny zatovo ao izay tsy fisian'ny fifampiresahana izay? Tonga dia tsotra be mivalina manarelahy. Tena misy akony tokoa eo amin'ny fiainan'ny zatovo ny tsy fisian'ny fifampiresahana eo aminy sy eo amin'ny ray aman-dreniny. Satria io fifampiresahana io dia mitarika ny zatovo anankiray a ho amin'ny lasa tompona andraikitra izy. Ny zavatra tsara atao eo amin'ny fiarahamonina zany hoe ny ray aman-dreny zany dia tsara mifampiresaka amin'ny zanany hoe zao ny zavatra tsara atao eo amin'ny fiarahamonina, zao ny zavatra tsy mety atao eo amin'ny fiarahamonina, ka ahaizany mitondra tena tsara sy anatratra n'izany atao hoe idéal sy ny tsara atao, ka ahaizany manavaka ny tsara sy ny ratsy dia izay tsara ampiarina eo amin'ny fiarahamonina sy ao an-tokantrano any aoriana. Fa tsy andeha anjambany fotsiny, tsy anao akitsapatsapa fotsiny, na anao andrakandrana fotsiny ilay zatovy izay mety hiteradosa, na izany eny anivon'ny fiarahamonina, na izany eo anivon'ny tokantrano, rahatra izay tonga any amin'izay fitondrana tokantrano izay a ilay zatovy. Ka raha tsy misy na tsy ampy ny fifampiresahana eo amin'ny ray aman-dreny sy eo amin'ny zatovo dia mazava loatra fa tsy hahafantatra izay tokony ataony itsy a ilay zatovo a rehefa tonga eo anivon'ny tokantrano. Ia, mazava ny amin'iny namana Joelanto Armisa. Fa ambetitenintsika eto amin'ny fandaharana le hoe tompo toerana, inona marina moa zany izy ty e? Le atao hoe tompo toerana namana lehilahy dia zao, lazaina fa tompo toerana le olona zany rehefa olona manana diplôma betsaka, azahoana toerana ambony, azahoana karama betsaka, nefa ny andraikitra izay miteraka fahatsarana ho an'ny ankohonana sy ny manodidina tsy misy. Ko tsinotsinona zany ny fananana diplôma betsaka nefa tsy mitondra fahatsarana eo anivon'ny tokantrano na eo anivon'ny fiarahamonina. Fa lazaina hoe olona mampijaly vady aman-janaka ilay olona be diplôma, be karama be, nefany ny vady aman-janaka mijaly, tsisy ny fampiresahana, tsisy ny fifanaraha-tsaina, tsy misy fahatsarana zay hoentin'ilay le rangaha ohatra dia zay le hoe tompo toerana fotsiny. Zany hoe azon'ilay olona zany ny toerana ambony fa tsy ananany ny andraikitra mitondra fahatsarana sy fahasambarana ary ny fivelarana eo anivon'ny ankonany ary ihany koa eo anivon'ny fiarahamonina ray manontolo. Arak'izany dia anisan'ny andrasan'ny zatovo amin'ny ray aman-dreny ny voalohany aloha arak'la resaka teo aloha hoe ny fahaizana mampifameno ny fanabiazana sy ny fitazana mba ho feno maha olombelona manam-pahalalana sy mahatompona andraikitra ny zanaka nateraka. Andrasan'ny zatovo amin'nray aman-dreniny ihany koa ny siny fampiresahana eo aminy sy eo amin'nray aman-dreny mba hahafantaran'izay tokony atao eo anivon'ny tokantranony sy eny anivon'ny fiarahamonina. Ary ny tena andrasan'ny zatovo ihany koa namana lehilahy amin'nray aman-dreniny dia ilay ray aman-dreny tompona andraikitra mitondra fahatsarana sy fahasambarana ary fivoarana eo anivon'ny tokantranony ka miteraka fivelarana ho azy eny anivon'ny fiarahamonina. Tao anatin'ny fifampiresahana tamin'ny ireo zatovo ihany koa namana Joelanto Armisa dia nilaza izy ireo fa tsy mahatoky azy ny ray aman-dreniny. Tao anatin'izay no nilazany fa mba hetahetan'izy ireo a
raha mba mahatoky azy ny ray aman-dreniny. Ny fantaniana mipetraka dia hoe inona no mety ho vokatra izay eo amin'ny fiainan'ireo zatovo ireo. Tena misy tokoa ny vokatra, misy ny fiakitraikany eo amin'ny fiainan'ny zatovo na fiainan'ny olona ray mihitsy ary raha lazaina namana lehilahy ny tsy fisiny zany hoe fifampitokisana sy ny fisin'ny fifampitokisana eo amin'ny sy eo amin'nyray aman-dreny. Raha misy zany ny fampitokisana, hafa ny zava-miseho. Raha tsy misy lay fampitokisana, hafa ihany ko ny zava-miseho. Ny fifampitokisana mantsy no mandrafitra ny fatokisan-tena eo amin'ny zaza anankiray raha tafapetraka tsara izany eo amin'ny sy eo amin'nyray aman-dreny. Fa raha io fifampitokisana io no tsy tafapetraka eo amin'nyray aman-dreny sy ny zanaka, dia ninoninona fanehompitiavana ataon'ilay ray aman-dreny an'ilay zanany a dia tsisy dikan'izany fa iverin'ilay zaza foana hoe tsy ti azy zany a ilay ray aman-dreniny. Ary tsy atoky tena mihitsy ilay zaza na ilay zatovo ho be fanahina mandrakariva izy eo amin'ny fiainana raha tsy tafapetraka zany io fifampitokisana io. Eo ihany ko namana lehilahy ny fitsikilovana ny fisavana ny armoira ny tiroara ny zanaka na ny zatovo anankiray dia efa lazain'ny zatovo sady fa tsy fantokisana azy zay. Zany hoe misy tsy fampitokisana zany eo amin'ny sle eo amin'ny ray aman-dreny. Noho izany raha ohatra ka tia ny ray aman-dreny zany anana amin'ny maizy azy ilay zaza, anana fahatokisa tena, dia apetrao ilay fifampitokisana satria andrasany zatovo eo aminao ray aman-dreny. Zany hoe fampitokisana eo aminy sy eo aminao zany inona ny atony mba hivelatra mba hatokoteny izy ka avita zavatra sy atratra ny tanjona amin'ny rina any. Ya ireo zatovo ireo ihany koa namana joelanto arimisa dia misy fitarainana ataon'izy ireo fa hoe tsy atsainy ray aman-dreniny a ny safidiny sy izay talentany mba hananany. Inona no mety ho vokatr'izay tsy fanajanna ny safidy sy ny talentany zatovo izay? Ia, betsaka tokoa aloha ny zatovo mitaraina vokatr'io tsy fanajany ray aman-dreny ny taletany sy ny safidiny io. Matetika tokoa de tsontsiny avy ny ray aman-dreny zany hoe safidy sy ny taletany zany, fa izay safidy sy izay tia ny rairay aman-dreniny ihany no asiny ataon'ilay zaza. De tahaka izany koa ny taleta izay ananan'ilay zaza de tsy fantatra ilay ray aman-dreny akory, tsy noveri no zava-dehibe zany taletany zany. Kanefany a zao ny tadidio tsara fa ny fiainoany ray aman-dreniny safidiny zanany indrindra eo amin'ny fianarana sy ny lalam-pifanana izay tiany atao a no hananan'ilay zanany io risipo kokoa eo amin'izany fianarana izany noho ny fanerena izay ataon'ny ray aman-dreniny azy. De tahaka izany koa ny taletan'ilay zaza zany izay raha fantatra ilay ray aman-dreny tsara ka niarahany trandraka tamin'ilay zanany a dia azonyona fa ino mampirisika azy bebe kokoa ka hatonga azy hiezaka ary mety iny taletana iny namana lehilahy no atafavoaka azy sy ataony antonasa ho famelomantena rahatr'izay lehibe izy. Noho izany a dia misy fiatraikan'izany ary misy vokan'izany ny tsy fiainona ny izay hoe talenta sy izay hoe mba fanirin'ilay zatovo izay. Noho izany de andrasany zatovo amin'ny ray aman-dreniny zany ny fanajanany safidiny sy ny talentany. Ninona ny antony mba ahafahany mivelatra sy mampivoatra ny tenany ara-tsosialy, mampivoatra ny tenany ara-piarahamonina sy eo anivon'ny atao hoe fiaraha-miserasera amin'ireo namany isan-karazany. Fa ny tsy fiainoan'ny ray aman-dreniny safidiny zanany a dia miteraka fifandonana sy mamparisarisan'ny fifandraisana misy eo aminy sy eo amin'ilay zanany izay atao hoe miteraka fifanoerana goavana ka mahatonga ilay zatovo tsy hiaino an'ilay ray aman-dreniny intsony ary tsy arisika sy tsy anana risipo intsony eo amin'ny tolo-kevitra
omenon'lay ray aman-dreniny mikasika ny fianarana sy ny lalam-piofanana izay tiany ataony. Ia, sarotra dia sarotra tokoa hanohy ny resadresaka mahakasika ity fanabiazanytia aminao mpiaino. Kanefa noho ny fotoana manampetra dia voatery tsy maintsy hifandao vetivety aloha isika. Manantenanao hiaraka aminay an-trany a amin'ny fotoana manaraka raha sitrapon'Andriamanitra. Metraka ny mandrapitafa tompoko. Veloma to. Taridalana manokana fianarana baiboly avoka ny fiangonana advantista maneran-tany iarahanao amin'ny radio feo ny fanantenana. Mitoetrany ny fandalinantsika ny amin'ny olana teo amin'ny fitarihana tamin'ny andro ny Isaia olom-baovao izany ny lohateniny fianarantsika anio. Araka ny baikin'Andriamanitra dia ny mpisorona be irery ihany no mahazo manatina azy eo amin'ny fitoerana masina na ny tempoly amin'ny andro fanavotana, ary tsy maintsy miaraka misetroka izy ho fiarovana azy mba tsy hahafaty azy. Milazan'izany Levitikosy toko fahenambefolo andinyny faharoa sy faharoambefolo ary fahatelambefolo. Nahitany tompo anefa Isaia na dia tsy mpisorona be aza ary tsy nandory didika azy manitra ihany koa. Feno setroka ny tempoly mampatsiahantsika ilay rahona izay manarona ny voninahitr'Andriamanitra izany izay miseho amin'ny andro fanavotany. Taitra mafy Isaia ny hevitra izy fa tapitra teo ny aminy, ny antsoantso izy, ny aki ny elony sy ny an'ireo mpiray firenena taminy. Isaia toko fahenina andinyny fahadimy. Izany dia mampatsiahy antsika ny fiakaikeloka atao mpisorona be amin'ny andro fanavotana. Levitikosy toko fahenina ambin'ny folo andinyny faraika amby roapolo. Izao ny soratan'ny Ellen White, ilay mpanoratra kristianina, momba ny Isaia ao amin'ny boky mitondra ny lohateny hoe Mpaminany sy Mpanjaka, takila fahadimy amby dimampolo sy roanjato. Hoy izy, raha mbola nijoro teo amin'ny fahazavana mamirapiratra avy amin'ny fanatrehan'Andriamanitra teo amin'ny masiny masina Isaia, dia fantany fa tsy hahavitanao vinanao viana ny hiraka ny antsoina azy izy raha avela hijanona amin'ny tsy fahatanterahany sy ny tsy fahombiazany. Iverina ao amin'ny Isaia toko fahaenina isika. Nahoana ilay serafima no nakavainafo avy eo amin'ny alitara mba hanadiovana ny molotra Isaia? Andeovaka itsika ny andininy fahaenina sy fahafito. Isaia toko fahenina andininy fahenina sy fahafito. Dia nanidina nanatona ny serafima anankiray mitondra vainafo teny an-tanany izay nalainy tamin'ny tandra avy teo amin'ny alitara, ary natehiny vavako izany ka hoy izy, ino rehefa nitehika tamin'ny molotra ao io ka dia afaka ny elokao ary voavela ny fahotanao? Nanazava ilay serafima fa mahafaka ny eloka amampahotana Isaia ny fikasihana ny olony toy izany. Tsy voafaritra manokana ilay fahotana, kanefa
tsy voatery ho fahadisoana eo amin'ny fitenenana ihany zany. Ny molotra mantsy dia tsy maneho ny resaka atao fotsiny fa ilay olona manontolo izay manao izany resaka izany mihitsy. Afaka manandratra fiderana madio eo anatrehan'Andriamanitra Isaia satria voadio ara-panahy. Araka ny fantatsika dia fitaovana enti-manadio ny afo satria manala ny taindrendrika izany. Kanefa vaina afo avy amin'ilay afo manokana sy masina teo amin'ny alitara no nampiasain'ilay serafima dia afo izay Andriamanitra mihitsy ny nandrehetra azy ary mirehitra mandrakariva izany. Araka izany dia no masin'ilay serafima Isaia ary no dioviny koa. Ny tena antony akana vaina afo avy eo amin'ny alitara amin'ny fanompom-pivavahana amin'ny fitoerana masina dia ny mba handoroana ny didika azo manitra. Azo ampitaina amin'izay voalaza amin'ny Levitikosy 5:40-43 izany izay ahitana ny mpisorona be maka vaina afo eran'ny fitondrana afo avy amin'ny alitara mba andoroana didika azo manitra. Ao amin'ny Isaia 5 kosa nefa dia natehiky ilay serafima tamin'ny vavany Isaia ilay vaina afo fa tsy tamin'ilay didika azo. Efa hitantsika fa naniry andoro didika azo manitra koa ny mpanjaka Ozia fa Isaia kosa dia tonga didika azo manitra mihitsy tahaka ny andrehetan'ny afo masina ny didika azo mba hanehoana hanitra ny tranon'i Jehovah no andrehetany koa ilay mpaminany mba hampielezan'ilay afatra masina. Tsy kisendrasendra ary izany nandrahan'Andriamanitra azy ho any amin'ny vahoakany. Inona navalin' Isaia an'ilay fahitana avy amin'Andriamanitra? Isaia 5:5 dia hoy izaho, lozako, maty aho fa lehilahy malotomolotra sady atao amin'ny firenena malotomolotra no itoerako, fa ny mpanjaka dia Jehovah tompony maro no efa hitany masoko. Hitantaratra amin'izany ny tena olana fototra eto dia ny fisian'ny vahoaka mpanota eo anivon'ny tontolo izay noarian'ilay Andriamanitra masina masina masina. Isaia 5:3 soa ihany fa manana vahaolana ho an'ny fahotan'Andriamanitra dia i Kristy teo amin'ny azo fijaliana izay tonga mpisorona be any an-danitra kehitriny manalalana ho an'ny mpanota amin'ny bebaka. Azo antoka izany famonjena atolotr'Andriamanitra ho antsika izany fa ino an'izany ve isika ary amen'ny fepetra mba handraisantsika an'izany? Dia izay no mamarana ny fiarahantsika mianatra androany. Misaotra noho ny faharetanao, ampahirezina hatrany ianao tsy ho tapaka amin'ny fanarahana ny fizarana rehetra mandrafitra nyity lesona ity. Niaraka taminao teo ny mpiara-mianatra aminao Kaleba Andretsikivy. Adventist World Radio, The Voice of Hope, Radio Feuni Fanatenana. Ny farana treto, ny fanarahanao ny fandaharan'ny radio Feo Fanatenana na ny AWR amin'ny teny Malagasy. Azonao atao ny mamerina miaino sy maka maimaimpona ny fandaharana vokarinay amin'ny teny pirenena mihoatriny zato amin'ny fotoana rehetra. Raisoarin'ny adresy ahafahanao manao izany: www.awr.org na www.feofanantenana.org.